Alleluia, miarabantsika rehetra any am-parantany a. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, velona avy Nazareta. Amen. Tonga ny fotoana izay fifadikanana tapany faharoa izay iarahantsika eto. Amen. Mino fa ny fanahy masina anatrika anao izao fotoana izao. Ny fanahy masina efa eto manatrika antsika. Amen. Alohan'ny hitondrantsika ny vavaka samihafa, alohan'ny hitondrantsika ny fiderana zany rehetrarehetra zany dia hivavaka antsika hamaka ny tenin'Andriamanitra antsika. Amen. Hivavaka fiderana ho antsika ary ihany koa ny vavaka fisaorana. Alleluia. Ka hamaka ny tenin'Andriamanitra antsika atao amin'ny Samuela faharoa. Samuela faharoa toko faharoa amby roapolo andiny fahafito amby efapolo ka hatramin'ny faharaika amby dimampolo. Manasa anao hamaky ny baibolinao. Samuela faharoa toko faharoa amby roapolo andiny fahafito amby efapolo ka hatramin'ny faharaika amby dimampolo. Vakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Velona Andriamanitra, isaorana eny ny vatolampy. Asandratra eny Andriamanitra ny vatolampy famonjena ahy. Dia Andriamanitra izay manao famaliana ho ahy ka mampanaiky ny firenena ahy, dia ilay mitondra ahy ho afaka amin'ny fahavaloko. Eny manandratra ahy ho ambonin'izay mitsangana hanohitra ahy ianao, ary mamonjy ahy amin'ny olon-dozam-be. Koa izany no hiderako anao eny amin'ny firenena samihafa tompo, sy ankalazako ny anaranao. Halleluia. Manao famonjeny-dehibe ho an'ny mpanjaka voatendriny izy, ary mamindra fo amin'ny voaosiny dia amin'ny Davida sy ny taranany mandrakizay. Amen. Ity ten'Andriamanitra ity dia fisaorana nataon'i Davida no nandreseny ny fahavalony rehetra. Amen. Ry havana malala ao amin'ny Tompo. Miditra taona vaovao tsika zao, hiditra taona vaovao, ary ihany koa tsika nandritra nyity taona 2022 ity dia teo Jesosy niaraka amintsika. Teo Jesosy nampandresy antsika tao anatiny ady maro samihafa. Teo Jesosy niadintsika, nanafaka antsika tamin'ny geja, nanafaka antsika tamin'ny tahotra, nanafaka antsika tamin'ny fahotana. Amen. Aoka ho tsapantsika zany hoe ity taona 2022 ity maro ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainantsika. Amen. Ka voalohany indrindra antsika andaontsika hisaotra azy, andaontsika hankalaza azy, andaontsika hanome voninahitra azy, ilay Andriamanitra be famindrabo, ilay Andriamanitra mpiady mahery, ilay Andriamanitra mahagaga. Amen. Isaotra ny tompontsika amin'izao fotoana izao. Asandrato ny feonao, asandrato ny feonao satria efa eto izy. Halleluia. Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra ianao, Andriamanitra marina ianao, Andriamanitra masina ianao, tsisy azo oharina aminao, tsisy tahaka anao. Misaotra mankalaza anao zay, misaotra midera anao zay, misaotra manome voninahitra anao zay. Andriamanitra tsara loatra ianao, Andriamanitra tsisy tahaka anao, Andriamanitra tsisy tohanao. Oh Jesosy malalo, tonga misaotra anao zay. Nitantananao nay mandritra nyity taona 2022 ity. Niarovanao mandritra ny taona 2022. Hiditra farany taona zay zao Jesosy zao. Eto ianao, teo ianao, niaraka aminay ianao, nampandresanay ny fahavalonay ianao Jesosy zao. Isaorana iavy ny anaranao, isaorana iavy ny anaranao ilay mahery, isaorana iavy ny anaranao mpanjaka ny mpanjaka. Misaotra mideranao zay Jesosy, misaotra mankalaza ny anaranao zay. Tahaka ny rano Davida, tahaka ny saorany Davida anao, no isaorana ny anaranao, ilay mpanjaka n'izao rehetra izao, ilay mpanjaka nariny lanitra sy ny tany ianao, ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany masina, ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany masina, masina mahery izy, masina mahagaga izy, manandratra anao zay, midera anao zay, masina ianao. Oh, halleluia. Masina ianao Andriamanitra, Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, Andriamanitra nariny lanitra sy ny tany. Misaotra anao zay, misaotra anao zay Jesosy. Midera mankalaza anao zay,
misaotra anao izay Jesosy, velona iny izay, mbola afaka misaotra anao izay, mbola afaka mivavaka izay, mbola afaka mitady anao izay, misaotra anao Jesosy, mankasitraka anao. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, mankasitraka Jesosy, mankasitraka anao izay Jesosy, mankasitraka fa lehibe ny herinao, lehibe ny asanao, lehibe anao tokoa, tsisy azo anao. Isaorana eny anaranao na ny tsara na ny ratsy, aleluia. Isaorana eny anaranao na ny tsara na ny ratsy, aleluia. Oh, hosana, hosana ny amin'ny avo indrindra, hosana ny amin'ny avo indrindra, hosana amin'ny avo indrindra, aleluia. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra maraina vaovao menao, misaotra tato, aleluia. Amen. Amen, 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 amen. Itra fifonana antsika hifona amin'ny Jesosy tsika, amen. Amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapony tompo, satria olombelona tsika nofo sy raha ihany, amen. Miovaova tsika, amen. Mandainga tsika raha milaza hoe tsy mpanota, ka andeha tsika anatona ny seza fiandriana ny bebaka hifona amin'izao fotoana izao, amin'izao maraina izao. Mety izy ianao hoe za natory tsisy fahotana nataoko, tsy fantatrao, mety ny fanahintsika nanota, ao anatintsika matory ny fanahintsika mety ny sakafo, tao anatintsika matory ny fanahintsika nandeha ny hoany tsy fantatsika, amen. Izany no mila hibebahantsika, izany no mila hifona antsika amin'ny Jesosy, amen. Mila mifona mandrakariva antsika, minitra segondra tsy mitsahatra antsika mifona, tsy mitsahatra antsika mibebaka, aleluia, amen. Mba hampirehitra mandrakariva ilay afontsika, maka tenin'Andriamanitra antsika. Isaia 7:20, amen. Izay tenin'Andriamanitra fantatsika tsara. Isaia 7:20 azafady, amen. Vakitsika manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy. Ny amin'ny ota izay efitra fisarahana sy ny fandravana azy. Indro ny tanan'ny tompo tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalin-dalovana fa mahare. Fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy miaino izy. Fa ny tananareo dia voaloto amin'ny rà, ary ratsan-tananareo amin'ny eloka, ny molotrareo miteny lainga, ny lelanareo mibedibedy faharatsiana. Aleluia. Izany ny fahotana vitantsika. Raha mamaky tsika amin'ny Isaia 7:20, maro, hitantsika maro dia tenin'Andriamanitra azontsika vakiana, dia hijerentsika ny manandrify antsika dia hibebahantsika, amen. Fandroantsika, ny anjarantsika dia Isaia 7:20, Isaia 7:20, andiny 1 ka hatramin'ny 10, amen. Hifona antsika amin'ny eloka vitantsika, amen. Inona no nataon'ny tananao, inona no nataonao, ny jeren'ny masonao, ny fieritreretanao, ny nalehan'ny tongotrao, izany rehetrarehetra izany dia mampanota antsika, ny fieritreretantsika, amen. Andaontsika andohalika hibebaka, andaontsika andohalika hifona, haleluia. Satria tsika manatona ny seza fiandrianan'ny tompo, manatona ny seza fiandrianantsika, dia mila mifona mibebaka isika, haleluia. Tompo Andriamanitra rainay tsara indrindra ianao, Andriamanitra ny amin'ny avo indrindra ianao, manantona anao izay izao maraina izao Jesosy, manantona mibebaka eto anatrehanao, satria mpanoty izay Jesosy, araka ny teninao teo. Fa ny hevitra mampisaraka anay aminao Jesosy dia ny fahotanay, ny hevitra mampisaraka anay aminao Jesosy dia ny fahotanay. Koa manantona mifony izay fa miovaova, mifony izay fa mpanota Jesosy, ny amin'ny fiteninay, amin'izay rehetra fieritreretanay, ny amin'ny aloaka ny vavanay, mifona izay Jesosy. Na ny tananay aza manandratra ny tananay any aminao izay, dia maloto ny tananay, maloto ny tananay Jesosy, feno loto ny tananay Jesosy, koa mibebaka eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao, mifony eto anatrehanao Jesosy, mba midrafonay,
Mamdrafo aminay mpanota Jesosy. Mamdrafo aminay mpanota Jesosy. Milanao zay. Mamindrafo aminay Jesosy. Oka zay tsy hisaraka aminao. Oka zay tsy hiala aminao Jesosy. Fa eo amin'ny fanatrehanao mandrakariva. Eo amin'ny fanatrehanao mandrakariva Jesosy. Fa eo ianao zay mitady ianao dia miaino na ianao. Zay mangetaeta anao dia miaino na ianao Jesosy. Ko mangetaeta anao zay Jesosy. Anafaka anay mifahotanay. Anafaka anay miotanay Jesosy. Miteny lainga zay. Miteny fitaka zay. Miteny fony zay Jesosy. Amin'ny fieritreretanay. Maloto ny fieritreretanay. Mimenimena zay. Mibedibedy fony zay. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona Tata. Amin'izay fahotana ataonay, ny lainga rehetra nalohaka ny vavanay, ny fitapitaka, ny fiatsaram-belatsia ataonay Jesosy. Mifona eto anatrehanao. Amin'izay rehetra no raisy ny tananay ity Jesosy. Nampaloto ny tananay Jesosy. Ny adalana rehetra vitanay hatramin'izay, ibebana eto anatrehanao. Ny toerana nandehanany tongotra, ny toeram-pandihizana, ny toerana tsy tokony andehananay. Mifona izay Jesosy. Oh Jesosy, mamindrafo. Oh, mamdrafo dado. Mamdrafo. Mamdrafo fa mpanota izay. Mamdrafo fa miovaova izay Jesosy. Raiso ny fifonanay Jesosy. Raiso ny fifonanay amin'izao maraina izao Jesosy. Mifonana raiso ny fifonanay Jesosy. Raiso Jesosy manipofona any aminao. Raiso manipofona any aminao. Koskira mashikana baba. Ora boskirerererera. Funa zay Jesosy eo mpanota izay. Miovaova izay, tsy mendrika izay. Diovy zay ho afakely ka diovy zay ho afa-pahotana fahotana rehetra Jesosy. Afao izay miotanay. Afao mihefitra rehetra mbola mampisaraka anay aminao Jesosy. Ny hevitra rehetra mampisaraka anay aminao. Ny fitiavana izao tontolo izao. Ny fitiava-karena. Ny fitiava-monatra. Ibebana eto anatrehanao Jesosy. Raha mbola ao anatin'ny fijagajagana izay, mbola ao anatin'ny fitiavan-tena izay, fitiavam-bola fieboebona fanendrekedrena, za rehetrarehetra zany mampifatra anay Jesosy, ny ota mampifatra anay rehetra, ibebana eto anatrehanao Jesosy, arianao moshekana mama, fanalanjaza vitanay, tetely foana nataonay, fitsaratsarana nataonay, ibebana eto anatrehanao mama moshekana. Oh, mamdrafo. Mamdrafo Yahweh. Mamdrafo Jesosy. Mamdrafo. Mifona ho amin'ny malagasy namanay. Mifona ho any ankonanay. Mifona ho any zanakay. Mifona ho fahotana izao tontolo izao Jesosy. Oh, riabaskera ba. Oh, raboskera ba. Tsy mendrika izay Jesosy. Tsy mendrika izay. Tsy mendrika izay. Enoy ny fifonanay Jesosy. Enoy ny fifonanay amin'izao maraizao. Halleluja. Sotra vefa eto ianao mihaino anay. Sotra vefa eto ianao mihaino fifonanay amin'izao maraizao Jesosy. Ora moskererereremo. Ora rarararamos. Ora babababababamos. Enoy ny fifonanay Jesosy. Halleluja. Amen. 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 Hallelujah. Sotra ny tompontsika. Mamela ny helokontsika izy. Manadio antsika izy. Mamafa ny helokontsika izy. Ho antsika mibebaka amin'ny fotsika tokoa. Raha manatona azy amin'ny fotsika tokoa tsika, dia mihaino antsika izy any an-danitra. Mihaino ny fifonantsika izy. Mihaino ny fibebana ataontsika izy. Hallelujah. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny fangatahany rano Jesosy. Alleluia. Hiditra amin'ny tapany manaraka tsika. Amen.